Ya, miara-manatrika ny fahatongavan'ny filohan'ny Malagasy distingué, Monsieur Richard, eto amin'ny CCI Ivato isika, hanatrika ny RDJ Music Award, namana Brocoli. Ihany izanany io ariny io, ampatsahivina fa zareo moa fady miray tomobile. Nasaina manokana ho invité spécial zareo satria tsorina fa ohatran'ny mahantra kely lanonana raha tsisy an'zareo, ohatrany tsy ampy voninahitra. Marina mihitsy zany, Brocoli, ary hiara-hanolotra trophée moa zany ny filoha distingué sy ny zanany, zay tsy iza moa fa i Léopold le Grand. Ny sokajy mozika chill masculin no arahantsika eto miaraka amin'ny Aaron en parle, mpanao vidéo hafakely ao Facebook sy YouTube, mamokatra court métrage ihany koa toy ny Malagasy distingué. Androany dia faly isika mandray an'i Monsieur Richard sy ny zanany Léopold le Grand hanolotra amboara. Miarahaba ny vahoaka malagasy distingué tsy lany vola. Tiako marihana fa tsy amin'ny maha filoha no itenenako eto fa maha dadan'i Léopold le Grand ahy. Fa tsy ho filoha ihany na dia izany aza. Misaotra ny RDJ nanasa anay mianaka an! Ary miarahaba manokana anareo artiste malagasy rehetra. Léopold, asio tehaka distingué kely ho an'ny artiste malagasy. Ok zay sao dia sempotra eo. Bon! Ndao ary tsika hanaraka ny catégorie chill masculin. Ireo hira mendrika indrindra tamin'ny taona 2021, RDJ 96.6 FM. Samy tsara daholo moa izy teo fa ny nahazo ny trophée dia Defa ty Tovo Jay! Tamin'ny taona 2005 sy 2008 no nazahoan'i Tovo Jay trophée teto amin'ny RDJ Mozika. Miverina miaraka amina mozika vaovao be izy ankehitriny, Defa ty, izay nahazo ny amboara chill masculin izao. Tovo Jay. Mety adaladala kely indraindray. Na inona nanjo, na inona niseho, efa folo no mitambatro iray. Dia faly be ny fo, faly be ihany koa ny fo amam-panahy rehetra rehetra satria efa ela ihany no nandray an'itony zavatra itony dia tonga indray ny fotoanany amin'izao dia faly be. Voalohan-teny aloha izany dia misaotra ny RDJ Mozika, ho ela velona ny RDJ Mozika, dia misaotra ianareo mpankafy ihany koa natoky aho, misaotra anareo ihany koa mbola nametraka ihany koa amin'izao zavatra izao dia tena am-pitiavana lehibe tompoko. Izy ity moa izany tsy hoe sanatria ireharehana na hoe Iwerawerana fa mety hoe mpandresy androany fa tsika rehetra rehetra artiste rehetra rehetra dia mbola ho mpandresy daholo. Misaotra tompoko ô!